Ny fiahina ara-tsosialy ho amaranantsika ny vaovao. Ireo zokiolona indray no nafaliana ho maly teny amin'ny faritra ambanidisiny manodidina iny. Olontsotram-panao asa sosialy no nanome fiarahana sy fialana hetaheta ho azy ireo noho ny natratrarana ny taona vaovao. Zokiolona avy eo amin'ny fokontany ambanidihy, Ambatoroka ary Tsiadana no notolorin'Andriamatoa Andriandrinjavony sakafo maivana ho fiarahana amin'ny ala hetaheta ho maly tolakandro noho ny fahatratrarana ny taona vaovao. Etsika efa fanao isan-taona ny tahaka izao mba ampifaliana ireto karazan'olona ireto. Sala amin'olona rehetrarehetra ihany a, mahatsiaro ireo mpiantitra. De mpiantitra amin'ny fokontany anankitelo zany zao no nijerevana androany a, fokontanin'ny Tsiadana, fokontanina Ambanidia, fokontanina Ambatoroka. Satria tratry ny taona sorana an'Andriamanitra zany a, de niara-mifety a misy a fanoarana an'ireo fikambanana rehefa hatramin'izay. Fiarahana miala hetaheta kely izy io ary a fanaovana mafiorina kokoa an'le fikambanan'ny mpiantitra. Faly sy afa-po noho izany ireto zokiolona ireto izay afaka niala kely tamin'ny olona ny fiainana andavanandro. Misaotra indrindra amin'ny se andry zahay satria izy a nahitana izao zavatra izao ary indrindraindrindra amin'ny fanomezana zay omeny anay. Dia fisaorana lehibe tompoko natolotray a, ka iengany ho tratry ny taona vaovao manaraka indray tsika rehetra. Afantatra ihany koa fa dia mbola fanampiana reto zokiolona reto ihany dia anolotra vola 5,000,000 an'ny kitapom-bolan'ireo fikambanana izy amin'ny ireo fokontany ireo. Nambaran'Andriamatoa Andry Andrinjavony ihany fa atanjona manaraka indray ny fijerena akaiky ireo tanora any amin'izany faritra izany. Tapitratra eo tokoa ary ny fotoana iarahantsika eto anatin'ny fampahalalam-baovao. Misaotra anao hatrany nanjoy izany hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandrapitafa indray.